Salamo faha-95. Avia, aoka isika hihoby ho an'ny Tompo, aoka isika hanao feo fifaliana ho an'ny vatolampy famonjena antsika. Aoka hankeo anatrehany amin'ny fiderana isika. Aoka hanao feo fifaliana ho Azy amin'ny fihirana isika. Fa Andriamanitra lehibe ny Tompo, ary Mpanjaka lehibe ambonin'ny andriamanitra rehetra Izy. Eo an-tanany ny fitoerana lalina amin'ny tany, ary Azy ny tendrombohitra avo. Azy ny ranomasina, fa Izy no nanao azy, ary ny tany maina dia noforonin'ny tanany. Avia, ka aoka hiondrika sy hiankohoka isika, aoka isika handohalika eo anatrehan'ny Tompo, Mpanao antsika. Fa Izy no Andriamanitsika, ary olona fiandriny sy ondry tandremany isika. Enga anie ka hohenoinareo anio ny feony manao hoe, Aza manamafy ny fonareo tahaka ny tao Meriba, sy tahaka ny tamin'ny andro tao Amasà fony tany an'efitra, izay nakan'ny razanareo fanahy ahy, sy nizahany toetra ahy, na dia efa hitany aza ny asako. 40 taona no nahamonamonaina ahy tamin'izany taranaka izany. Ka hoy izao, Olona maniasia amin'ny fony izy, ka tsy mahalala ny lalako. Ka dia nianiana tamin'ny fahatezerako aho hoe, Tsy hiditra amin'ny fitsaharako mihitsy izy.